Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo tamin'ny zanabolana misy an'ity rindraona izay hitantsika mitoetra ato atsimon'ny Nosy Rahavavy, La Réunion sy Maurice ary koa ny fandalovana rindraona ato atsimon'i Madagasikara. Ireo amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny androntsika satria dia malefaka amin'ny avaratra aza noho ny fisian'ireo rindraona ireo. Ny toetry ny andro kosa anefa amin'ny ankapobeny ny any amin'ny tapany avaratry ny Madagasikara indrindra indrindra dia somary misy hatrany ny fikorontanana mandalo izay mety hitondra orana tandrifindrahona misy tokotoko amin'iny toerana iny. Ny ambiny kosa indray dia ny zavona no saika mahazo vahana kokoa indrindra amin'ny maraina be moa izany fa ny atoandro kosa dia ny masoandro ny ibahan-toerana rehefa avy eo no tena ahitana ny tsipiriany mahakasika an'izay fa raha ny mahakasika ny maripana miakatra hatrany ny maripana saika manerana ny nosy amin'ny ankapobeny. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina. Misy ny zavona ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra atsinanan'i Madagasikara rehetra iny. Ny any amin'ny tapany avaratra kosa indray dia mandraondraona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ambiny kosa maina tanteraka. Raha ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso tolakandro, misy ny orana tandrifindrahona mitoetra any amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritr'i Sofia ary koa ny faritra Sava. Mandrahona kosa ny andro ho an'ny faritra Alaotra Mangoro Atsinanana sy ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany ary koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ambiny moa dia ny masoandro hatrany no hibahan-toerana raha ny maripana ho vinavina amin'izay andro rahampitso izay. Tombanana manodidina ny 25 degre celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany ary 26 ka hatramin'ny 28 degre celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny ilany andrefana, mahatratra hatrany amin'ny 36 degre celsius izay maripana izay raha ho an'ny rahampitso izay hatrany. Ny andron'ny sabotsy, misy hatrany ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny atitany atsinanan'i Madagasikara iny, ny tapany avaratra ihany koa dia andrasana ny orana tandrifindrahona ny tapak'andro hariva izany ho an'ny faritr'i Sofia dia na ny any amin'ny faritr'i Sava ary Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny ambiny moa dia maina tanteraka hatrany ny andro raha ny maripana vao vinavina Amin'izay andron'ny sabotsy izay, mety ho tafiakatra hatramin'ny 26 degre celsius ny maripana ho an'ny afovoan-tany ary miakatra hatrany amin'ny 29 degre celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Hitantsika amin'ny faritr'i Vatovavy izany. Ny ilany andrefana kosa dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 36 degre celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay. Ho an'ny alahady, Misy hatrany ny zavona saika mahazo ny atitanin'i Madagasikara iray manontolo amin'ny maraina be. Misava moa izay dia ny masoandro no mibahan-toerana kokoa, ny rahona mandalo mitoetra hatrany ho ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Ny ambiny moa dia ny masoandro no hibahan-toerana mandritry ny tontolon'ny andro ny alahady izay. Maripana vao vinavina amin'izay alahady izay, miakatra hatrany izay. Na izay ary mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 28 degre celsius ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia miakatra hatramin'ny 37 degre celsius ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritr'i Boeny. Dia izay indray ny météo tamin'ity anio ity ary rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.